Finaritra tompokolahy, finaritra tompokovavy dia ankafaliana indray no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay telo andro izay ka hatrany amin'ny ataontsika hoe dimy andro tsy misy ny rivodoza sy horotrorotra na rivodoza akasika ny Madagasikara fa na izany na izany ara dia miverina ao anatin'ny atao hoe volon'andro fahavaratra tanteraka isika. Misy izany araka izany ny oram-baratra sy tokotoko manerana ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina dia mandrahona amin'ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny aty amin'ny afovoan-tany manontolo misy tandrifin-drahona aty amorontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Boeny ary faritra Sofia sy Analanjirofo iny. Tolakandro kosa indray dia saika manerana ny nosy ny oram-baratra misokotoko izay aty amin'ny morontsiraka Analanjirofo amin'ny ankapobeny no somary mandrahondrahona sy morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana. Vinavinantsika ho an'ny maripana kosa indray dia somary niakatra kely ny aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra mafampana izany manevokevoka 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius izay na ny alina koa ara dia 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 31 degré celsius raha toa ka 32 ka hatramin'ny 34 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny mafana indrindra moa dia Maevatanàna hatrany 37 degré celsius. Tohiantsika ho an'ny alatsinainy kosa indray araka ny tahadika dia manerana ny nosy ny oram-baratra mitsitokotoko hatrany morontsiraka andrefana voany andrefana sy ny atsimo andrefana amin'ny ankapobeny no maina mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 hatrany mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany manevokevoka hatrany ny alina morontsiraka atsinanana dia 29 ka hatramin'ny 33 degré celsius 32 ny mihoatra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy mafana indrindra dia Aty Maevatanàna 37, Antsohihy 37 ary Mahajanga 35 degré celsius. Amaranana izay toetry ny andro izay dia ny oram-baratra hatrany no mibahan-toerana manerana ny Nosy ankoatra ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana sy Androy ho an'ny talata. Ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius raha toa ka ny mangatsiaka indrindra kosa dia manodidina ny 19 degré celsius. Morontsiraka atsinanana manodidina ny 32 ka hatramin'ny 29 degré celsius eo ny maripana ambony indrindra ary ny morontsiraka andrefana 32 ka hatramin'ny 37 degré celsius. Ny mafana indrindra manerana ny nosy ho an'ny talata dia 37 degré celsius any Toliara any, 36 Maevatanàna, 35 Antsohihy. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary manaraka indray. Veloma tompoko.